Izay tadiavin'ny sasany hamatorana anareo amin'ny fampielezana ny fifankahalana sy fifandrafiana amin'ny samy Malagasy dia fitaka sy teti-dratsy ho entina hanimba ny zo sy voninahitry ny firenena na eto an-toerana na eo imason'izao tontolo izao, izao tontolo izao, izao tontolo izao. Anisan'ny fahafahan-dratsy zao tontolo zao, zao tontolo zao, zao tontolo zao. Anisan'ny fahafahan-dratsy zao tontolo zao, zao tontolo zao, zao tontolo zao. Anisan'ny fahendrena, anisan'ny fahalalana, anisan'ny fahalalana, anisan'ny fahafahana. Zao tontolo zao, amin'izao tontolo zao, ratsin'izao tontolo zao, amin'izao tontolo zao. Yo, zao tontolo zao, ny gasy kely mbola anjakan'ny kilapao. Izany tsy tonga saina fa mbola mitaraina hoe tsika manana saina nefa tsy manana fahaleovantena, mbola miandriandran'ny olona, mbola miandrandran'ny tena ye. Eo andeha ho akaizy ty lalana, misolona any amin'le mahitsy, any amin'le mikion-dalana, any akion-dalana, misolona hatrany akaty, nefa mbola faty mitady hatramin'izao, milazaina fa mandroso nefa mbola mikorosy fahana. Iza no mbola endrasana hamahana amin'ity fiainana efa tena mazana, mbola miongotra amin'ny vazana? Nankaiza ireo mena vazana mbola tsy hita ny karatra, nefa tsika hatramin'izao mbola hita mibaribary hoe ny sasany ankamaroany gasy tsy mihinam-bato? Anisan'ny fahafahan-dratsy zao tontolo zao, zao tontolo zao, zao tontolo zao. Anisan'ny fahafahan-dratsy zao tontolo zao, zao tontolo zao, zao tontolo zao. Anisan'ny fahendrena, anisan'ny fahalalana, anisan'ny fahalalana, anisan'ny fahafahana. Zao tontolo zao, amin'izao tontolo zao, ratsin'izao tontolo zao, amin'izao tontolo zao. Very soatoavina, very nankatoavina, very Malagasy mbola tsy hita ny taratasy. Be da be zao ny ankizy mbola tsy mahay alfabeta, nefa mbola taraiky anaty saina, nefa io lalana kitsorana mbola tsy maintsy tolorana ary mbola tsy maintsy fononana, nefa be da be ny gasy tsy mihinan-kanina, mbola vanompanina amin'ity fiainana tsy vanona ye. Nataon'ireo mpitondra fandrakana ihany no anton'izao raha mbola tsy kobonao. Be dia be ny ankilabao mbola mifamaofao, ireo problème samy hafa mbola tsy hitanao, taranaka aman-jafy ny andefan'izany raha mbola tsy kopy ihany. Tohizo hatrany hatrany le ezaka tamin'izany teny ankolaka, mbola be bito hatramin'izao mbola tsy toraka. Anisan'ny fahafahan-dratsy zao tontolo zao, zao tontolo zao, zao tontolo zao. Anisan'ny fahafahan-dratsy zao tontolo zao, zao tontolo zao, zao tontolo zao. Anisan'ny fahendrena, anisan'ny fahalalana, anisan'ny fahalalana, anisan'ny fahafahana. Zao tontolo zao, amin'izao tontolo zao, ratsin'izao tontolo zao, amin'izao tontolo zao. Hoe ny sasany ankamaroany gasy tsy, hoe ny sasany ankamaroany gasy tsy mihinam, gasy tsy mihinam, gasy tsy mihinam, vato, vato.